Miarahaba dia tonga soa indray an, mino aho fa salama tsara isika rehetra rehetra. Hiresaka inona tsika androany? Hiresaka lany sujet. Hiresaka mijanona kely amin'izay resaka message subliminal izay an, dia hiresaka kely indray mikasika ny jiro sy rano ao Madagasikara. Fa alohan'ny hiresahako aloha mba te hanome compte rendu kely, za mbola miala aloha an, za maimaika miala teo fa hanome compte rendu kely an'ireto reto olona tsy mahalala fomba ato amin'ny Kanto Info. Ialako tsiny an, tsy ohatran'ny matetika miteny an'i Kanto Info hoe tsy dia mahalala fomba satria le nampisy an polemique be da be mihitsiny an ilay video nataoko tamin'ny farany teo an, satria mieritreritra ny olona hoe misy miteny hoe miseho tia hay, misy miteny hoe miseho tia ilay, misy miteny hoe zavatra ratsy foana ny avoaka, misy indray kosa miteny hoe zahay tsy hoe hampivadika fivavahana, tsy nisy resaka fivavahana fa resaka daty izay toy ny resaka noresahantsika tamin'ny tamin'le vidéo farany le logo ny IEM, resaka maro no resahana tao an, resahana tao an tompokolahy président tompokolahy François Mitterrand, resahana tao la France insoumise, resahana tao ihany koa président Emmanuel Macron, resahana tao ny logo ny IEM izay nivadika lasa PEM izy amin'izao fa tsy natao IEM intsony an, za tsy hiditra amin'izay an, zao dia tsy hiditra amin'izay aho zany, anjaranareo any mieritreritra hoe inona no nahatonga azy navadika ho PEM ilay IEM izay efa hitantsika ny code ny zavatra miafina tao anatiny. Izay ny resaka andraisana tamin'iny an, dia tohin'izay ihany ny resaka daty izay nitongavan'i Papa Joany Paoly tany amin'ny tany Madagasikara tamin'ny 1989 sy ny mbola hitongavan'i Papa François any Madagasikara amin'ny septembre ho avy izao, izay hoe izany hoe resaka diplomatie tsy resaka fivavahana religion ny hitongavany any, izany raha ohatra ka tena mba manan-tsaina dia tonga dia mba fantatra avy hatrany hoe diplomatie izany resaka politique, izany hoe resahako averimberiko isan'andro ilay izy fa ny resaka ny fiangonana dia zavatra iray ihany ny fiangonana sy ny politika satria ny fiangonana no mibaiko ny mpanao politika, tsy hamerina an'izay intsony aho fa raha ohatra ka te hahafantatra mikasikasika an'izay dia andana tetezo any ilay video izay efa vitako dia teneniko ao ilay izy. Ny fiangonana no mibaiko satria raha tsisy politika ao amin'ny fiangonana tsy hisy ny rakotra. Raha tsy hisy ihany koa ny politika ao amin'ny politika dia tsy hidiran'ny fiangonana, ny fiangonana miditra raha vao misy manelakelana, manelanelana raha vao misy problema kely, zavatra iray izy ireo fa tsy zavatra mandehandeha fahatany ary izany no mahatonga ny hoe andeha ho any Madagasikara resaka diplomasia sy resaka fivavahana. Iny an, tsetsatsetsa tsy aritra fa ohatran'ny mandreraka be, tena mankarary andoha be satria misy olona dia tena ohatran'ny hoe izy no tompon'le chaîne satria dia tena teteziny daholo ny commentaire rehetrarehetra izay manao commentaire ao amin'ny mampiomehy anah le izy an, ohatran'ny hoe hitako eto le olona mitety an'le commentaire dia manao commentaire dia lany andro be le olona ohatran'ny hoe izy no tompon'le chaîne, izao anie re olona e, ianareo an manaratsy ny vaovao ny vidéo izay ataon'olona, ny misy karazana youtubeur, youtubeuse tsy mandany andro akory an mamaly ny commentaire anareo satria izy an tsy manam-potoana no tsy misy dikany aminy iny commentaire iny satria izy pehevan'ny google, izy pehevan'ny youtube dia ho vizaka fotsiny eo an, hanaratsy dia ho vizaka fotsiny eo an, andeha hanao izay commentaire hanaratsiana olona fa ry zareo payer fa ianao manaratsy. Za kosa indray tompoko tsy dia zay an, fa raha ohatra ka tsisy dikany amiko an, ianareo mpanaraka amiko, mpanaraka ny Kanto Info sy ny Info Eveil an, Dia tsy handany andro hamaly ny commentaire nareo fa matoa valiako dia dikan'izay an le communautaire, le communauté gasy mihitsy no asiako lanjany satria gasy aho dia mitoa dikan'izay ze gasy retraretra rahavaviko, anadahiko, ray aman-dreniko. Za ve efa indray andro angamba mino aho fa ho an'izay olona mipetraka ivelan'i Madagasikara, izay olona mila ravinahitra ivelan'i Madagasikara mahatsapa an'izany hoe misy lanjany betsaka ary be dia be mihitsy aza Madagasikara izany rehefa tsy mipetraka any an-toerana ianao satria hafa ihany ny tanindrazanao, hafa ihany izany tany niavianao izany. Ary izany no mahatonga asiako lanja ilay izy. Ny ao amin'ny Info Eveil Tsy misy manondrana na ny ray ary olona tsy, miala tsiny aho an, ohatra hiteny an'izay fa ohatran'ny hoe olona civilisé be ny ao amin'ny info hiver, olona malala-tsaina, olona, za tsy hiteny hoe ny ao amin'ny compte info tsy izay an, misy olona mahafinaritra be dia be ihany koa ny ao amin'ny compte info an, fa miteny an'ireto olona tsy mahalala fomba le Ireto olona manaratsy isan'andro ireto hoe misy eo tia ahy an, misy eo te hilay an, ireny olona ireny no teneniko fa tsy nareo rehetra rehetra fa ny ao Ankatso aloha dokafako an satria hitanao mihitsy ny hoe olona misy lanjany aminy le maha gasy le samy gasy, ny ao amin'ny ny ao amin'ny info eveil an rehefa tsy misy zavatra tsy dia azoazony ilay zavatra le video avoakako an dia miteny hoe zao madama tsy tsara satria isika ny but tsika ny ao zany tsy hoe le info eveil rery ihany fa tena ikambanana le izy ho anay rehetra rehetra satria manome solution manome torohevitra za juste mitatatata eto fotsiny an fa ny ry ao amin'ny ny ao amin'ny info eveil manome solution miteny rehefa hoe tsy mety tony madama satria ny but tsika isika hiaraka hampiray ny gasy hampiray ny gasy mba tsy hisian'ny gasy hisara-bazana hiady ka raha resaka ohatr'izao no resahana dia manjary vao maika hampisara-bazana manjary hampisy adim-poko dia tsy mety dia najanona ilay izy an ny nialako tsiny ary niteneniko hoe tsy averina intsony zavatra ohatr'izany, izany ny atao hoe fitiavan-tanindrazana, izany ny atao hoe fiaraha-monina fa tsy hoe rehefa mamoaka vaovao, mamoaka vidéo ka tsy mety aminao ilay izy an dia teneninao hoe diso te hilay satria mifandrimbona daholo ny katolika tonga dia miaraka daholo izy rehetra rehetra ni se jeter sur ni se jeter taminà tao daholo izy rehetra rehetra gaga be aho hoe tsy ny resaka katolika tsy ny resaka protestanta tsy niteny mihitsy ny hoe mialà amin'ny fiangonanareo dia mivadia musulman na mivadia zavatra hafa tsy niteny an'izay fa aza avadika le resaka fa resaka daty izay no niresahana dia resaka fotsiny hoe Vatican zao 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 an zay no resahana sady iza moa aty amin'ny efa 21e siècle 2019 tsika zao ve dia mbola misy mahasahy miteny hoe Zany Vatican zany tsy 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 betsaka mafia ao zany Vatican zany, firy zay ny olona tratra pedophilie tao à Vatican, de nefa rehefa tratra reny olona reny de tsy esorina ny asany fa afindra kely miasa any à Madagascar, miasa any Afrique, miasa any Asie, rehefa tratra fa tsy gadraina, afenina le izy. Inona ny resaka politika ataon'izany bon ajanoko eo iny an sao dia mba tonga dia izy mianakavy mihitsy no tonga dia miaraka sao dia mba ho voadaroka bomba eto an, dia ajanoko any izay fa ho an'ilay olona miresaka indray hoe miteny indray sasany hoe zavatra ratsy foana ny avoakan'ny info eveil, ny avoakan'ny kanto info. Misy dia tena efa bon laisse tomber. Zavatra ratsy foana ny avoakan'ny Kanto Info an! Ny zavatra ratsy amiko an dia ilay henontsika isan'andro isan'andro eran-tany hoe Madagascar c'est l'un des pays le plus pauvre au monde. Zay angamba ny zavatra ratsy an! Zay no tena zavatra tsy dia tsara henoina satria rehefa maheno an'izany ianao ohatra hoe rehefa mivoaka zao ohatra miala kely ny na maka miresaka amin'olona amin'ny anglo saxon na amin'olona manao ahoana dia rehefa manontany hoe avy aiza ny fiavianareo an dia miteny ianao hoe Madagasikara dia ny zavatra tenenin'ilay olona voalohany an dia Madagasikara est pauvre, Madagasikara mahantra dia tena efa hoe mahentsaka be mankaleo be miteny an'izay dia manjary mifamaly fahatany amin'ny olona satria tsy misy Madagasikara mahantra izany satria ny zavatra hitanareo ao amin'ny ao amin'ny tele dia ilay fako sy ilay zaza maloto karamaina ireny alaina sary dia ireny sary ireny matetika anaovan'izy ireo anaovan'ireny mpaka sary ireny concours dia alefa any amin'ny musée dia azahoan'izy ireo vola ireny sary ratsiratsy ireny satria anaovana hoe ny fahantrana ary Madagasikara dia zao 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 mikasika anazy dia malahelo tampoka amin'ireny ilay olona mijery dia azahoana vola. Le concours an'le sary zany ny hita, de zay no mahatonga ny olona miteny hoe mahantra. De matetika zany le mifamaly amin'olona hoe ny aty ivelany, aty aminareo a, mialatsiny a, fa 2 mois par an masoandro aty aminareo. Ny taninareo aty a humide, tsy de azo, tsy de misy zavatra azo ambolena firy. Ny any amin'izany tanàna Madagasikara sy Afrika teneninareo mahantra zany, zay ampahatrahinareo zany a, inona ny zavatra tsy misy any? Misy harena akibony tany maro be, misy zavatra ambolena, azo ambolena zavatra marobe amin'izany tany zany. Sinon tsy inona ny ataonareo mipetraka any, tangorona any Madagasikara any daholo, raha ohatra ka mahantra any zay? Fa arenanay zay ny tongavanareo any, fa ilay elitanareo zay mametraka olona invisible, zany hoe tsy hitatsika io olona zay mibaiko ireo mpitondra ireo. Ireo olona ireo no mampahantra, de zay no mahatonga ny Madagasikara izay mahantra. Iresaka amin'izay tsika mikasika ny message subliminal zao, de efa leo aloha aloha resana kely sa ndao moa resana inona zany resany? Andao. De ny message subliminal dia namorona azy a dia James Vicary, zay mikarakara, responsable ny marketing tao New Jersey tamin'ny 1957. Nanombohany an'izany a dia film, zany hoe image subliminal nampiasainy tao anatin'ny filmany za. Ary le image a, raha ohatra ho antsika zay mpijery film matetika izy mantsy a amin'ny cinéma, de amin'ny tena ampiasan'izy ireo azy de le film d'horreur ireny a, fa misy daholo ao amin'ny film. Ary ny tena ampiasan'izy ireo azy ihany koa de ao amin'ny dessin animé. Zany mahatonga an'le zaza lasa vetivety be, de manova toetra, miova ny comportement-ny, lasa masika, lasa tia ady, lasa mamalivaly ray aman-dreny amin'izao fotoana zao. Zany koa mahatonga an'le jeu vidéo, le image subliminale ao anatiny, mahatonga an'le zaza sy reny adolescent reny le lasa romotra, tsy fantatra hoe inona maharomotra anazy a avy amin'ireny. Tsy fanahin'iny le zaza mihitsy no romotra, fa le comportement-ny, le zavatra ratsy subliminal zay enregistré-ny inconscient-ny ao no mampiova ny comportement. De amin'izao fotoana zao moa misy lasa ny ray aman-dreny indray no matahotra zaza am'izao a, fa lasa ohatran'ny zaza indray no mibaiko, satria etsy eo ihany aloha ny hoe rehefa mianatra le zaza, de fa tenenin'ny mpampianatra ny le mpampianatra azy ireo hoe raha mikapoka ny ray aman-dreninareo, de fa tony ny numéro vert zay antsoina da ohatran'izao. De zay eo ihany zay, fa ny tena mahatonga an'izany rehetra zany de ilay message, ilay image subliminale hitan'izy ireo. Ny image subliminale dia miverina in-24 isaky ny sary, ary eo anatiny 4 segondra na 5 segondra no isehoany iny image miafina izay mampiova ny comportement ntsika, na mampanona atsika, na manintona atsika hividy zavatra zay tsy eritreretintsika, zany hoe tsy manana eritreritra hividy an'iny zavatra iny tsika na hanova comportement, fa ilay zavatra invisible any anatiny inconscient any, satria tsy fanahinitsika no miova le zany zavatra zany, no mampiova an'iny, mahatonga an'le zavatra manintona. Ohatra ao amin'ny spot publicité na publicité télévisée ampiasaina an'ireny le ataon'izy ireo, ohatra ny hoe akanjo ohatra ho vidiana, na ohatra fa machine anamboarana volo ohatra, na publicité na gastronomie, dia lay fifangaroana la couleur sy le fifangaroana isa sy lettre zay tsy azon'le olona, tsy de azon'le olona atao amin'ny kanto faute am'le vidéo nataoko farany a, tsy mbola azony mihitsy le izy a, de navadika an'izy ireo zavatra. Fa ireo zavatra ireo a manintona ohatr'izany a. Ny logo, ohatrany hoe logon'ireny, ohatrany hoe fast food reny, tsy tononiko satria manjary lasa publicité ho an'izy ireo a. Ireny fast food reny a misy logo afangaro a, de lasa ohatrany manona, manintona anao hividy zavatra. De ohatr'izany ny fomba fataon'izy ireo. Misy ihany koa ny message audiovisuel, misy ihany koa ny voix subliminale ao anatin'ny film misy a. Ao anatin'ny hira misy toy ny hira ataon-dry Lady Gaga, ry Ariana Grande, ireny olona mikitapitapina maso ilany ireny sy le jereo fotsiny le mitapitapina maso ilany na tapenana volo ny ilany aty, ireny henoy ny hiran'ireny, tsy dia mila henoina satria zavatra ratsy ao anatin'le le hira fa saingy misy fomba fihenoana azy na ataonao miadana be le izy na alefanao malaky be dia henonao le audible, henonao le feo, le feo subliminal ampiasain'izany. Ary ny mpanao politika ihany koa gouvernemental tena mpampiasa feo subliminal, mot subliminal, toy ny nataon'i George Bush tamin'ny fifidianany tamin'ny 2000 aza ny contre ny adversaire-n'i Al Gore dia nampiasa feo subliminal izy, ratsy salaud ny dikan'izany, nanopana ny Al Gore ary nahatonga ny Al Gore ho resiny. Ireo zavatra ireo efa noresahako ihany koa tamin'ilay video farany navoakako iny. Resaka subliminal zany an, zavatra be da be tena misy karazany maro zany, misy izy an manintona olona ohatran'ny hoe misy zavatra tiany hosintomina any aminao, ohatran'ny hoe ireny publicité ireny an, tiany hividy an'iny ianao an, dia le le couleur ataony ao anatiny an manintona, fa mitovy amin'izay ihany koa ny fampiasain'ireo asiatique izay feng shui. Fampiasantsika azy fa za indray an tsisy dia subliminal fa manintona resaka energie indray ny ao, energie izany hoe misy izany hoe zao zao aloha azavaiko kely an fa ho an'le magasin na ho an'ireny fast food ireny an dia mampiasa feng shui daholo ireny olona ireny satria le fampiasana fampiadiana couleur, fampiadiana mot mot clé dia feng shui ny mpanao an'izany an, dia na ny fampiasana amin'ilay toerana, raha ohatra ianareo izao an mandeha any amin'ny grande surface an, dia amin'ity herinandro ity ianareo izao ohatran'ny mahita hoe andeha hijery hividy lamba ohatra an, dia amin'ity herinandro ity izy an dia any amin'ny côté gauche na any amin'ny avarabaratra ny toerany an, dia amin'ny herinandro ambony an dia ohatran'ny hoe niova niova toerana hafa ilay izy satria noho ny fanaovana an'izay izay zavatra izay dia ireny no manova hoe amin'ity toerana ity indray no asianao azy an, amin'ity ianao no mahazo client be dia be amin'ity herinandro ity na amin'ity volana ity dia amin'ity indray no asiana azy. Dia ohatran'izany mahatonga ny ny asiatique anatiny ao daholo ny asiatique na ny hindou na inona, mahatonga an'izy ireo izay tia couleur marevaka satria izany couleur marevaka izany manintona. Ny soit izy manintona olona hitia anao na manintona olona hanantona anao dia izany no mahatonga an'ilay le orinasa be dia be mampiasa couleur manintona na orange na violet na rouge. Ireo couleur ireo no tena farany izay miasa indrindra raha vao zavatra vif, couleur manintona be ilay izy dia ampiasain'izy ireo. Betsaka be ny resaka subliminal zany zavatra miafina zany an, tsy ho vitantsika daholo an, aloha tsy ataoko lava fa manjary mandreraka sy monomonaina be nareo manao azy, miresaka mijery anazy an, fa akaiky tsy hahita teny an, mampalahelo be mahita ny zavatra misy ao Madagasikara, tena lasa ohatran'ny hoe mikorosy fahana be Madagasikara. Vao maika niharatsy ny antotongana mihoatra ny taloha indray satria amin'izao dia tsy misy rano, tsisy rano, milahatra rano ilay olona dia ambenana Emmo-Reg, ambenana basy. Inona ny antony ambenana basy? Fa angaha efa lany ny dahalo? Efa voafongotra daholo angaha ny dahalo? Le olona atsaka rano sao dia efa tsy misy rano le olona mbola andeha hividy rano ampandoavinao rano dia maninona rehefa tsy misy rano le olona dia mba omena rano maimaimpoana sady efa milahatra le olona dia omena rano maimaimpoana na mba atao ambany be ny vidiny mba atao hoe ariary 10 na 20 satria misy anie vehivavy teraka mampinono mila rano Zazakely, zaza, zaza mila rano, fianakaviana mila rano. Izany zavatra farany ilain'ny vatan'olombelona izany rano izany fa tsy tokony efa tapahanareo efa tsisy le rano an, mbola ampandoavina vola koa le olona, tsy vitan'ny efa mandoa vola le olona, mbola ambanana basy mahamenatra. Mahamenatra sady mandreraka no mahasosotra mihitsy ny hoe mijery me emoreg be miaraka amin'ny basy be sy le tenue mavarikoriko mandeha miandry olona andeha hatsaka rano, bidon jaune miparitaka etsy etsy sy eroa. Sa atahorana hisy hangalatra angaha le bidon jaune sa sao dia mba hatahotra hoe tsy haiko, tsy haiko izay ambenany eo zavatra any ambanivolo any misy mpangalatra be, misy dahalo be tokony ambenana ampiasana an'ireny dia olona aty an-drenivohitra no matsaka rano no ambenana basy zavatra tena tsy azoko nefany an. Tamin'ny Jirama, tao amin'ny Jirama, tamin'ny volana mey dia vao nahazo fanampiana jiro sy rano, nahazo fanampiana tamin'ny Banque Mondiale dia nahazo fanampiana vola mitentina 150 millions d'ariary, 150 millions d'ariary izay nomena ny Jirama, nomena ny fanjakana hanatsarana ny jiro sy ny rano. Azo ny vola tamin'ny mey. Zao tsika mbola vola mbola volana aogositra dia efa latsaka rano ambenana basy efa efa tsisy rano ny olona ny jiro tapaka isan'andro efa tsy fantatra. Talohany na nanalana an'le mpitondra an'le lehiben'le jirama teo an, herinandro talohan'ny nanalana azy an, dia efa hita nisy detournement de fonds nivoaka tao. Zay le tsy azoko an, zay mantsy le itenenan'olona hoe zavatra ratsy foana no tenenin'ny info eveil na manenjika mpandraharaha, za tsy manenjika mpandraharaha ary tsy tsy manaratsy olona fa le zavatra ratsy ataon'ireo olona ireo kosa ndray aloha tsy maintsy tenenina ary ny itenenako an'izany an, hitongavan'izany any am-pototsofin'ireo mpitondra fanjakana ireo an, ny vahoaka madinika aza atao tohatra. Ianareo mianakavy manabontsina ny kibonareo, ny paosinareo feno vola, ny vahoaka madinika izay handeha hatsaka rano no ambenanareo basy. Dia fomba ahoana kosa moa ny olona no hangina tsy hiteny amin'izany? Namena vola hanampiana ny fanjakana, hanampiana ny jiro sy ny rano izay efa simba tany amin'ny nanomboka tany amin'ny 2006. Nanomboka tamin'ny 2006 dia efa nisy raorao be resaka jiro sy rano izany satria tamin'ny 2006 2007 tokony nandoa vola tamin'ny jiro sy rano tamin'ny Jirama valeur ana trois milliards virgule trois ny commune tokony nandoa vola trois milliards virgule trois. 3,3 milliards d'ariary tamin'ny Jirama ny commune fa saingy tsy nandoa ary ny Jirama kosa indray tokony nandoa vola izany hoe ananan'ny commune vola 306 millions d'ariary ka hatramin'ny 411 millions d'ariary tamin'ny 2006 2007. Dia le vola zany mifampidipiditra ao, ny commune tokony mandoa vola amin'ny jirama na tonga ny delestage mitohitohy ary ny jirama ndray kosa nandoa tokony handoa vola amin'ny commune satria amin'le saran-dalana le le mba ahafahan'ireny camion be le citerne mitondra essence mitondra gasoil reny an, mila mandoa vola reny dia tsy nandoa vola ny jirama dia zany anie tetika daholo zany mifampidipiditra ao an, satria zany ny atao hoe blanchissement d'argent, ampifampidipidirin'izy mianakavy eo ilay vola dia amin'izay tsy hita, dia tamin'ny 2014 2016 dia nazahoana trop perçu ny jirama, izany hoe ataon'izy ireo midangana dia midangana ny facture alohan'ireo olona, alohan'ireo olona madinika ireo na ny jiro izany na ny rano. Hitan'ny Union Européen nandoa nisy trop perçu tao, izany hoe nitombo loatra ny facture izay azon'ny jirama. Tadiavina le vola an, dia nankaiza le vola dia mifampidipiditra eo izy mianakavy an, dia avy eo amin'izay mahazo mividy trano atsy an, mividy trano ary, dia tsy fantatra intsony, dia ny gasy mandoa tsy afaka hanao inona raha vao tara kely ny fandoavana le zavatra, fois trois, fois quatre, fois cinq ny vidiny jiro sy rano ny facture izay aloan'olona, nefa ny sasany miasa dia hariva izay vao mody ao an-trano. Dia mbola mandoa vola be ihany an, dia raha vao tara kely dia toa dia tapahana tsisy hatak'andro ny jiro, tapahana tsisy hatak'andro, dia izany zavatra izany izany an, raha ho an'ny sasany izay mahita ranondranony ao amin'ny fitondrana dia tsy tokony tenenina fa tokony hangina fotsiny, nefany an mampalahelo kosa indray anie mahita ny gasy matsaka rano ambenana basy, mampalahelo. Ary mahamenatra, fitondrana manahoana taiza nisy an'izany tany Madagasikara? Tany Afrique du Sud aloha fantatro fa efa nisy. Fa ny ambenana basy kosa indray aloha andeha antsaka rano a, ohatrany hafahafa ihany izany a. Fa raha tena mitsinjo ny vahoaka ny mpitondra, raha tena mitsinjo ny vahoaka ny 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 olona mitondra ireo fanjakana ao Madagasikara, ameo rano tsotra, efa tsy vitany efa citerne, efa camion nandeha hatsakanao rano, mahamenatra. Efa camion nandeha, camion-na miaramila no andeha hizara rano. Dia raha mba zaraina maimaimpoana izy tsy mampaninona fa sady andeha hividy le olona mbola mba nanao basy. Za izao ndry zavatra ratsy tsy tokony ho tenenina hoy izy nareo satria efa iaraha mahita moa izy eo io an dia ialako tsiny aloha fa raha vao misy zavatra ratsy ka Gasikara ho antsika rehetra rehetra raha ohatra ka tsisy dikany aminareo ny Gasikara fa ny hampivoatra an'i Madagasikara no tianay mba hiala amin'ilay zavatra ratsy taloha satria ny eo ihany no mieo ze tonga ze ze mpitondra rehetra rehetra eo dia mameno paosy dia miala ze tonga rehetra rehetra eo dia mameno paosy dia miala dia zavatra ohatr'izany mba tokony mba efa tokony mba hitsahatra. Mba efa samy mampiasa Facebook, samy mampiasa internet amin'izao dia tokony mba efa mba mivoatra amin'izay an, mba efa mba mandeha lavitra amin'izay ilay fisainana fa tsy tratry ny tsy fantatra intsony hoe tratry ny be manaiky ve ny gasy sa tsy fantatro, dia izay tenenin'olona rehetra rehetra ekena. Izay tenenin'olona rehetra rehetra ekena dia rehefa miresaka an'iny ny olona dia hoe manaratsy. Ao amin'ny Facebook izao rehefa mba mi-publi- manao publication an. dia avadika foana le avadika resaka politika foana le izy. Ohatran'ny hoe mamoaka vaovao manao publication ianao dia metimety amin'le fitondrana anakiray le le antoko anakiray dia tiany be iny an, dia manaratsy an'le antoko iray izy. Dia raha miteny zavatra ratsy ataon'iny antoko iray iny indray ianao an, dia avadika an'le olona izay nanatsara anao taloha iny hoe tony tena hita mihitsy hoe antokon'izao. Ianareo tena hita tena tsy hivoatra mandrakizay tsika ry gasy raha ohatran'izany foana dia zao indray moa zao dia efa tonga any Madagasikara hoe ahena roa na telo farafahabe ny ankizy ateraka. Iny efa niresahako iny an tamin'ny resaka franc maçonnerie tsy hiresaka an'iny intsony fa raha ohatra ka te hijery andalindalina an'izay dia jerevo le vaovao le vidéo izay efa nataoko an. Fa zavatra ohatran'izany efa tsy ao intsony mihitsy ry Gasikara tena ahatsiarovako an'izay namana anankiray ao amin'ny Info Eveil miteny hoe i Gasikara dia voaozona hatramin'izay ka mandra-pahafatiny hozy izy ary mety ho marina ihany ny azy satria tena vao mahay mihamilentika mihamilentika foana ny ankizy ahena roa intelo farafahabetsany ny mariage pour tous efa signena tany Norvège. Vo signé satria efa afaka manao mariage pour tous zany an, ny homosexuel afaka miaraka manao mariage eo Madagascar. Dia tsy haiko, tsy hitako intsony izao tenenina fa mampalahelo an ny Madagascar, mampalahelo tanindrazantsika, tokony miaraka isika ana. Tokony miaraka isika rehetra rehetra hanamboatra an'izany nefa ny tsy hitako itsika mianakavy ary mifanaratsy mianakavy sy mifandramatra ohatran'ny biby eto dia hanao fomba ahoana moa ny havoavotra ny Madagasikara-tsika amin'izany? Io anie no mahatonga ny vahiny izay efa lasa lavitra satria mifanampy izy ireo, miray hina ny vahiny, io no mahatonga ny sinoa izay lehibe eran-tany amin'ny resaka varotra satria miray hina miaraka izy mianakavy ireo fa tsy miady, ny antsika indray isika mianakavy ny ny mifandramatra, mifanaratsy, mifanaribaraka, mifanaratsy mianakavy ireo dia fomba ahoana moa ny hampivoatra antsika amin'izany? Tsy ataoko lava be an fa zay aloha an ny androany an dia Mety efa leon'le subliminal raha madama subliminal dia ataontsika resaka hafa indray amin'ny manaraka fa ny androany aloha dia izay an dia isaorana betsaka nanaraka hatramin'ny farany an, eto aloha aho dia handefa hafatra kely an satria misy association anankiray an izay association vao vao niteraka. Association vao teraka, Association Zanak'i Gasikara dia ikambanan'ny Malagasy, ikambanan'ny Gasy sy ny firenena Frantsay, Norvège, Indonésie, Scotland dia alefako atsipitsipiko kely eto izany ho anareo izay manaraka anah raha ohatra ka te hiaraka hiasa amin'izany Association Zanak'i Gasikara izany dia ataoko ao anatin'ny description. ny mikasikasika izany raha ohatra ka te hiara-hiasa na te hiditra hikambana anatin'izany association izany. Ilay association hanampiana ireo sans abri, hanampiana ireo zaza manana takaitra, ireo zaza manana kilema, na zaza izany na olon-dehibe. Le antsointsika handicapé ireny dia izay omenareo na lamba na fitafy na fourniture de bureau na fauteuil roulant na zay izay omenareo izay foinareo an dia raisina an-tanan-droa dia izay izay ny androany an dia isaorana betsaka nanaraka hatramin'ny farany an dia manome fotoana indray amin'ny manaraka an dia veloma mandra-pihaona veloma daholo.